ny fiankinandoha am'ireo mpamatsy vola traditionnel raha mbola ireo no anteratsika, raha mbola mifanampiana avy any amin'ireo firenen'ireo no antenatsika ampandrosoana ny Madagasikara, dia za milaza anareo fa na afaka na amin'ny 2030 na amin'ny 2050 na amin'ny 2060 tsy androso mihitsy i Madagasikara. A few moments later, 2,000 years later, one eternity later. Ny faran'androany alatsinainy faefatra ambin'ny folo volana aprily ny iraka izay ataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena teto Madagasikara. Io iraka io moa araka ny fahafantarisika dia fanaraha-maso faharoa an'ireo programa FEC sy FRD izay rahantsika amin'ny FMI. Ao anatin'izay iraka tanteran'izay dia misy masotsivana sy marika famantarana ny fahavitany Madagasikara n'ireo zavatra ny fanarahana tao anatin'ilay programa, dia marika ny décembre 2024 moa zany no naraha-maso amin'izao avril 2024 izao. Efa fenontsika avokoa izy ireo ka mahafaly ny milaza hoe efa nahazo accord zany isika nandritra n'izao iraka izao. Faly miarahaba sy mitafatafa amintsika jiaby mpanaraka ny chaîne vaovao malagasy. Ny tontolo ny mahakasiky ny volam-bahoaka na volam-panjakana no fampisarana amintsika eto. Nisy video anankiroa ny hitantsika teo, fanokefitra roa samy hafa nefa mifampiankina sy mifampitohy. Raha itsika voalohany zao ny fanokefitra nataon'ny Philippe Andra Joel fa satria raha ohatsy tsika miankina amin'ny reto mpamatsy vola na FMI zany dia tsy handroso na 2030 na 2080 na ovinana na 2000 hitantsika ihany koa fa traingana manko zany laingana tao an'izay ilana ihany zany miankinto amin'ny reto mpamatsy vola reto. Hitantsika amin'ny alalan'ny solotena mpitondra fandrakana ministre de l'économie et des finances na ministre ny toe-karena sy ny vola Rindra Simbelo fa mivory makatsy, mivory makary, mivorivory makaty nefa tsy hitantsika hoe makaiza ny volam-panjakana ny volam-bahoaka izay. Mampamendram-panontaniana zany ho antsika rehetrarehetra raha tsika tia tanindrazana hoe aoka zavana amintsika eto fa ny volam-bahoaka dia volam-panjakana, ny vahoaka dia fanjakana fa tsy vola ny mpitondra fanjakana. Aoka hazavana hatsipitsipizika eto fa ny volam-bahoaka dia volam-panjakana fa tsy vola ny reto mpitondra fanjakana reto. Io manko zavatra rehetrarehetra tsy maintsy mandeha amin'ny kitapo bolam-panjakana na mandeha aty amin'ny fanjakana foibe ka tokony sarotintsika rehetrarehetra amin'izao fotoana izao manko maneho hevitra ny Faneri Soeronef sy Kéron Idéalson. Raha isika zao ny faneho hevitra nataon'ny Faneri Soeronef détournement des deniers publics no anaran'izao mahan'izao hoe SA zany daholo ve ny olona mahay mamaky teny. Ny SA des sociétés anonymes na société privée ka amin'ny fomba ahoana no hoe société privée no mitondra anarana hoe fonds souverain SA no nomena ny volam-panjakana zany hoe narotsaka ho an'ny état malagasy. Zao no atao hoe fanodikodihana hitam-maso hitam-pirenena. Ramatoa Rindra Simbelo ministry ny vola amin'ny fomba ahoana no anekena hoe volam-panjakana no lasa any amin'ny société privée. Sa ianao koa ve complice sa mody fanina sa tsy hainao hoe trésor public zany anaran'ny caisse de l'État zany faneho hevitra nataon'ny Faneri Soeronef. Etsy andaniny kosa nefa maneho hevitra ihany koa mahakasiky ny raharaham-pirenena sy raharaham-bola volam-panjakana sy volam-bahoaka izay solombavam-bahoaka teo aloha Kéron Idéalson. Ndao raha itsika vetivety zany faneho hevitra nataon'ny solombavam-bahoaka Kéron Idéalson mahakasiky ny volam-bahoaka sy volam-panjakana izay. Mpitondra fanjakana tya le milaza hoe isy vola hidra nisy note nalain'ny ministra ny fitantanam-bola am'izao io ihany koa mbola tsy niova CSG izy tam'izany tam 2020 note tam 14 septembre 2020 nanapahana ny karazana ristourna rehetra miditra amin'ny commune manodidina ny Ambatovy tratran'izay koa ny tatia Fort Dauphin. Inona ny antony? De hoe le tsy hain'ireo commune reo ny mampiasa ny vola io any amin'ny fananganana foto-drafitrasa fa manomboka zao de ho raisiny fiadidinan'ny republika antanana ny mampiatra ny resaka ristourna. Ny trésor public baka ia ny fiadidinan'ny republika ny anatsy tahiana reo
tsy orthodoxie financière zany trésor public ny mitatam-bola ny mametraka ny réglementation de gestion de finance publique trésor public fa tsy présidence de la république idiranareo daholo retraretra site 2424.mg ny fanjakana na akantanana ny fikirakirana ny resaka volan'ny ristourna rehetra miditra amin'ny commune de zao ny fanontaniana nanomboka 2020 nampihatonareo ny ristourna miditra amin'ny commune sy ny faritra rehetrarehetra amin'ny misy fitrandrahana raha itsika manaraka orthodoxie financière quelque part io vola io hita trace aiza de natao inona ny valiny tsy fantatro samy mitovy am'le volamena ny vadika varahina ka androany ianareo mandefa olo marobe agny Atsioliara miaraka amin'ny prime ministre de hoe asina olo karamana de iteneny hoe zahay ray aman-dreny tsy ireo olo aby ny resaky ny fanesesy tamin'ny prime ministre reo tsy misy voakasika mivantana raha agny amin'ny ranobe fa raha ty amin'ny resaky vezo misy solotegnany mpanao politiky nalefany tamin'ireny hainay aby tsisy mpanohitsy regny fa olo efa miaraka am'izao fitondrana zao efa anatiny mivarotra tanindrazana miaraka am'izao fitondrana zao vavolombelo ny ilain'ny mpitondra hoe zahay handeha hivarotra an'io tany io ho an'ny vazaha de hisy fiatraikany amin'ny fahasalamana eo mba tsy zahay rery ny tomponantoko fa nareo ray aman-dreny rehetra koa filohan'ny fiangonana sinoda ino idiran'ny sinoda am'izao ray aman-dreny te zao ondry ka milisa amin'io nareo toko betelo ao bakitsika igny volagny président igny fitete fandehananay magnantimo any io ro tokony anaovanareo communiqué fagnambara maray fa tsy hamaky aly amy zivatsika io hitatsika zany mahakasiky ny restaurant tany amin'ny QMM fa mbola hoaiza zao ny hahazo ny base toliara io hitatsika rahatsika malala maka rahatsika mahita fa ny vola zay tokony hiditra amin'ny commune raha io dia mihena etsy andaniny fa alefa any amin'ny fanjakana foibe mbola aiza no hahazo ny base toliara raha tsy mankany amin'ny foibe daholo ny vola rehetrarehetra tsy ho tenenitsika trony ihany koa ny vola makaiza zao ny volany Ambatovy etsika mako hitatsika rahatsika mahita fa ny vola rehetrarehetra io zao zareo amin'ny resaka FMI sisiny tariny vory makatsy mivorivory makatsy nefa volam-bahoaka volam-panjakana tsy hita popoka mitrosa mibabitrosa zany voaka malagasy ny ankehitriny eo ny fa bebena trosa eo ihany koa ny vola zay fitrandrahana ry mbola ry zareo ihany koa no mitazona sy mitantana azy rehetrarehetra izay ho ankaiza atsika voaka malagasy rehetrarehetra antsika eto de manentana foana fa rehefa tsy mitsangana atsika sanatren'ny vava sanatren'ny lela karazana hoe kilemaina ve tsika ty raha tsy mitsangana eto koa izay ihany koa nafagnozarena atsika eto place toko vavy azadino trano ny abonena manao zay na manao commentaire fa atsika matsaratsara zavatra zay andao raha atsika ihany koa fanokefitra nataon'ny ministre ny toekarena sy ny vola Rindra Asimbelo makasiky ny fivoriana makatsy makary izay ny faran'androany alatsinainy faefatra amby folo volana aprily ny iraka izay ataon'ny tahirim-bola iraisam-pirenena teto Madagasikara io iraka io moa araka ny fafantarisika dia fanaraha-maso faharoa an'ireo programa FEC sy FRD izay rahantsika amin'ny FMI ao anatin'izay iraka tanteran'izay dia misy masotsivana sy marika famantarana ny fahavitany Madagasikara n'ireo zavatra ny fanarahana tao anatin'ilay programa dia marika ny décembre 2024 moa zany no naraha-maso amin'izao avril 2024 izao efa fenotsika avokoa izy ireo ka mahafaly ny milaza hoe efa nahazo accord zany isika nandritran'izao iraka izao lay accord eto moa dia antsoina hoe staff level agreement zany hoe fa mifanaraka zany rotota amin'ny zavatra rehetra ao anatin'ny fanaraha-maso natao ny sisendrasana zany dia ny fandefasana ny antota taratasitsika any amin'ny filakevim-pitantanany FMI misy antota taratasy anankitelo mbola ho ampiarahana amin'ireo taratasy any amin'ny filakevim-pitantanany FMI ireo fa efa mifanaraka ihany koa izahay hoe inona no ao anatin'ireo antota taratasy ireo
ka azo lazaina hoe tsy misy tsony zany alohany a ny olana sy ny mety ho azo lazaina hoe toy an'ity iraka ity a amin'ny ampitain-davitra toy ny mahazatra. Teo amin'ny roa taona teo zay tsika rehefa tapitra ny iraky ny FMI a dia mbola manohy amin'ny ady hevitra ampitain-davitra isika fa tamin'ny tindry amin'ny toraka ity kosa avy hatrany teny katona androany a ny ady hevitra efa mifanaraka tamin'ireo teboka rehetra ny rotota ary alefa miandalana ny atota taratasy mbola amin'ny volana jiona moa no eritreretina anaovana an'izay filan-kevim-pitantanana izay ka mbola manana hatramin'ny volana jiona zany tsika andefasana an'ireo atota taratasy izay efa ny fanarahana ihany.